Yeah, no comment. Henoy fotsiny. Tonton Jess, yes. Raconte-nous quelque chose ou fais des blagues. Yes, ataovy mot à mot fa tsy akanay lagy. Les tantarao fa miandry ny neveu sy nièce. Ty misy seza ho anao de maka place. Tonton Jess, yes. Raconte-nous quelque chose ou fais des blagues. Yes, ataovy mot à mot fa tsy akanay lagy. Les tantarao fa miandry ny neveu sy nièce. Ty misy seza ho anao de maka place. Tsy rapitsy fa androany isika resaka zavatra maro. Teny tsy mifampiditra fa mety ifangaro. Inoko fa hitondra tsikitsiky ho anareo. Fa raha toka tsy zay no miseho de afaka tsy miainareo. Fa andao ary isika hianatra nisy. Hianatra anisa ahoana? Zay fa efa nandeha fianarana de mbola ampianarinao foana. Eny e! Fantako zany hoe nareo tsy atory manisy. Fa ny tsy fantatrareo rankizy de ty amin'ny fomba fa mihitsy. 1, 1 Rira Tsimbazafy, 2, 2 Ra Johnson, 3, 3 Jeudi, 4, 4 de Luna, 5, 5 Eldalan, 6, 6 Pence, 7, 57, 8, Whitney Houston, 9, Nerf and Center, 10, This is la best, 11, Angelina Jolie, 12, Jamel de 12. Jess, yes, raconte-nous quelque chose ou fais des blagues. Yes, ataovy mot à mot fa tsy akanay lagy. Les tantarao fa miandry ny neveu sy nièce. Ty misy seza ho anao de maka place. Tonton Jess, yes, raconte-nous quelque chose ou fais des blagues. Yes, ataovy mot à mot fa tsy akanay lagy. Les tantarao fa miandry ny neveu sy nièce. Ty misy seza ho anao de maka place. Autre chose, autre chose, autre chose, Tonton Jess, autre chose, autre chose, on veut autre chose. Ok, bon. BMW pied, Range Rover, Ferrari, Kubota, 404, Corvette, hein? Tête de cortège, tête de nœud. Hitanao am'izany fa za tsy maka sarotra rehefa manao vazy nefa everyone in the mic, Fatsy Damiana with Skrillex. Azafady za mba manala inspiraka bobaka tsy mety holany bomboklat omeko ny soka nenao kafe sa makasoka nenao kopena za makaseka ao misy akanjo raha mangasiaka. Yeah. Mais c'est quoi ce délire? Zay aloha rankizy fa lasa a amin'ny manaraka indray. Tonton Jess, yes, raconte-nous quelque chose ou fais des blagues. Yes, ataovy mot à mot fa tsy akanay lagy. Les tantarao fa miandry ny neveu sy nièce. Ty misy seza ho anao de maka place. Tonton Jess, yes, raconte-nous quelque chose ou fais des blagues. Yes, ataovy mot à mot fa tsy akanay lagy. Les tantarao fa miandry ny neveu sy nièce. Ty misy seza ho anao de maka place. Yeah.